Faly miarabantsika eto amin'ny ho avy Jesosy. Ilaza ny fahatsaran'ny tompo aho amintsika. Zany dia hoentsika amin'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo 4:30. Amin'ny anaran'i Jesosy tompontsika, andramika izaho fa tsara ny tompo, sambatra izay olona mialoka aminy. Amen. Ambarako anao ry havana rehetra izay manaraka ao amin'ny YouTube ho avy Jesosy fa tena tsara io Jesosy io satria tsy misy mitovy aminy mihitsy eran-tany. Be fitiavana, be famindrampo, be fandeferana, tian'ny olona rehetra izy ary tsy mba manavak'olona. Eny, na dia ny mpanota aza dia tiany tokoa. Ka noho izany dia aoka isika naiky hiala tanteraka amin'ny fahotana sy ny fahazaran-dratsy rehetra ary hanaiky amboarin'Andriamanitra koa fa tianao Jesosy io ary miandry anao foana isika tsy mahafoy fahotana no tena tsy tian'ny tompo. Raha manaiky hiala tanteraka amin'ny fahotana rehetra ianao dia ambarako aminao marina fa manana planina tsara aminao ny tompo izany hoe hanome fiainana vaovao anao. Tahaka izay ny fidianany any Paoly sy Barnabasy hanao ny asany dia ohatran'izany no ataony aminao. Ka tsara io Jesosy io, mahagaga izy, manova olona, manova fiainana. Aoka ianao hiankina tanteraka aminy fa tsara loatra izy ary mamaly anao izy fa mila maharitra isika ary koa mazoto mivavaka. Amen. Alleluia.